Amin-kafaliana hatrany indray, tompokolahy sy tompokovavy, no hitsidihana ny tokantranonao amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fandaharana Mahery, ary asaina am-panajana isika hanaraka izany hatramin'ny farany. Manam-bahiny ihany koa isika amin'ity hariva ity. Tontolon'ny baolina kitra no hanombohantsika ny fandaharana amin'izao hariva izao. Niresaka ny Barean'i Madagasikara nifarana ny zoma teo ny dian'ny Barean'i Madagasikara amin'ny Cosafa taona 2017 narahana dia nandresy an'i Mozambika tamin'ny isa 4-1 ary. Tsy ampy niakaran'ny Barean'i Madagasikara amin'ny dingan'ny ampahefa-dalana ny fandresena tamin'ny isa 4-1 azony nanoloana an'i Mozambika ny zoma hariva teo tany Afrika Atsimo nandritra ny andro faran'ny fifanintsanana isam-bondrona amin'ny Cosafa 2017. Voatazon'i Zimbaboe hatrany mantsy ny laharana voalohany tao amin'ity vondrona be nisy antsika ity satria nomotsanin'izy ireo tamin'ny isa 6-0 i Seychelles tany amin'ny lalao ilany. Samy nanana isa 7 i Madagasikara sy Zimbaboe tao amin'ity vondrona B ity, saingy nanatombo tamin'ny isan'ny baolina tafiditra ny Zimbaboeanina. Izy ireo araka izany no tafita tany amin'ny ampahefa-dalana ka nifandona tamin'i Swaziland. Marihana fa baolina 2 no tafiditr'i Bela tamin'io fihaonan'ny Barea sy Mozambika io. Samy nampiditra baolina 1 avy kosa i Bila sy Rinjala. Raha hiverenana ny vokatra azon'ny ekipam-pirenena malagasy taranja baolina kitra nialohan'ny andro fahatelo faran'ny fifanintsanan'ity Cosafa 2017 ity dia nandresan'i Seychelles tamin'ny isa 2-0 teo amin'ny lalao voalohany. Nanao ady sahala 8-8 kosa teo amin'ny andro faharoa raha nihaona tamin'i Zimbaboe. Tetsy ankilan'izay dia nandavo an'i Mozambika tamin'ny isa 4-0 i Zimbaboe teo amin'ny lalao voalohany. Raraka kanefa tsy nibaby faharesena mihitsy araka izany ny Barean'i Madagasikara tamin'ity fifaninanana ity. Seho izay ahafahana maka lesona ny hampidirana baolina betsaka hatrany amin'ny lalao rehetra izay atao. Na izany aza dia mendri-piderana ny mpilalao sy ny mpanazatra ary ny mpitantana nandeha niaro ny voninahi-pirenena tany Afrika Atsimo. Tsiahivina fa fandresena 7 sy ady sahala 1 no azon'ny Barea tao anatin'ny lalao 8 nataony nisesy izay.